Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy eto amin'ny RJL. Mirary herinandro vaovao finaritra ho antsika mianakavy amin'ity alatsinainy fahavalo ny volana jona taona 2026 ity. Ialana tsiny ny fahatarana fa efa tena teo am-piomanana, tsy am-piomanana moa fa teo am-pitenenana mihitsy ny tenako no nahavoaray antso an-taroby dia tsy maintsy namaly aloha satria important be ny fiainam-pirenena ary androany aho zany dia exercice d'équilibrisme be no ataoko androany dans le sens hoe tsy resaka discours politique fa approche pastorale nefa ihany koa politique. Tsy haiko manazava an'izany. Misy antony manokana zany ka tsara ampiomanina antsika mialoha. Ny lohateny izay nomena antsika dia hoe fa inona ary iza no andrasan'ny nosintsika? Nareo zao mieritreritra hoe pasitera io ve te hanonona anaran'olona amin'ny farany hoe andao tsika hiaraka amin'ny rana na rana? Tsia, tsy any le izy. Kanefa ny fanontaniana mipetraka izy io satria nahoana? Nareo ve tsy mahatsikaritra amin'izao fotoana izao mijery ny toe-draharaham-pirenena hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao indrindra indrindra amin'izao andro androany mandraka androany izao dia ohatran'ny hoe mihodinkodina izany tsika. Ohatran'ny mahita ny zanak'Israely aho on tourne en rond dans le désert. Fito valo volana zay ny fitondrana fanavaozana entre guillemets fa za manokana sept à huit mois zao ny fitondrana misy ny régime amin'izao fotoana izao. Za manokana aloha dia ialako tsiny tsy resaka hoe fanoherana fa tsy mahita mihitsy aho ny atao hoe fanavaozana ao anatin'ilay izy noho ny reto antony manaraka izay ho lazaiko reto. Izay mahatonga hoe inona no andrasantsika e? Ary iza no andrasantsika? Andao hanao karazana récapitulation kely tsika, manao karazana jery todika ny genèse-n'ity tantara ity. Alohan'izay nefa dia te hiteny amintsika hoe ny zavatra izay ho teneniko eto dia zavatra objective. Tsy hipetraka intsony aho amin'ny toerana maha mpanohitra ahy satria ny fantatrareo tsara fa za efa za anisan'ny voalohany nitono-tena hoe opposition amin'izao régime izao ary assumer-ko io statut-ko io na dia tsy eken'ny sasany aza, je je suis opposant de du régime, tsindriako tsara régime, ilay resaka foto-kevitra, fa eto androany tsy amin'izay statut-ko izay no itenenako fa en tant que pasteur sy manao analyse sociologique ny zava-misy eto Madagasikara. Donc zany analyse objective mangatsidoha tsy mandeha amina hafanam-po, tsy misy deux poids deux mesures mihitsy a, tsisy parti pris mihitsy ataoko eto a, mety hatafintohina an'ireo namako izay mpiray donak'afo amiko amin'ny lafiny fanoherana satria tena hiezaka hanao zavatra atao hoe objectif zany. Avy aiza tsika ity? Avy aiza tsika ity? Andao tsika hitadidy kely ny niaingan'ity soi disant tolona, fa tsy tolona mihitsy ny zava-nisy e. Ny firenentsika izay nisy teo alohan'izao fitondrana izao dia tonga teo amin'ny atao hoe tsotsorimamba isarahana, divorce tamin'ny fitondrana tgv. Tsindriko tsara, tsy hoe Andry Rajoelina fa fitondrana tgv. Régime zany resahantsika eto. Le système tgv mihitsy no efa naloan'ny vahoaka hoe obsolète. tsy mandeha amin'ny laoniny, tofoka tanteraka ilay vahoaka malagasy iray manontolo, tena bloc tsika, bien sur ny olona mpanaraka azy moa zany tsy ao anatiny, fa ataontsika hoe ny maro an'isa zany. Dia io système tgv io an. No avy eo koa ni-créer an'ilay profil ny Andry Nirina Rajoelina. Tena avahako tsara zany le Andry Rajoelina en tant que personne sy le hoe Andry Nirina Rajoelina tgv. Hoe le système tgv mihitsy an no ni-façonner an'ilay profil an'i Andry tgv. Dia naloan'ny vahoaka maro an'isa, mba ataontsika hoe ny maro an'isa, io système io, y compris ny profil le leader an'ilay izy. Hatreo aloha zany. Ilay système tgv natsangany nivadika prison ho an'i Andry Nirina Rajoelina. Prison ho azy ary tsy afaka nanao marche arrière intsony izy fa soit tu avances, soit tu crèves. Raha mahatadidy ny mpanaraka ny pejy RJL, eto mantsy misy olona mantsy eto a fohy fitadidiana, tsy hiteny hoe fohy fisainana manjary sao dia manambany olona, na koa le olona le mpijapy train eny am-pandehanana, ny ankabeazanareo mantsy vao taty aoriana manaraka pejy satria hoe ny resaka politika dia zay nareo vao tonga, fa ho an'ny tranainy zay mpanaraka ny pejy mahatadidy ary afaka manao recherche fa niteny mazava tsara mihitsy aho hoe tsy manana safidy hiemotra hoa Andry Rajoelina satria ireto entourage-ny ireto no ni-créer azy ary il a des pistolets autour de sa tête, pistolet resaka hoe tsy voatery basy ara-bakiteny fa hoe raha tsy mandrotsaka milatsaka ianao raha mbola tsy manohy ianao dia petahana ianao. Tadidinareo izay teniko izay ve ho an'izay mpanaraka ny pejy? Eto mantsy le le arriviste sy ilay compte fako sy ilay mpikaramanady a, ampianarina kely aloha fa ry zareo mantsy a kamo be hanao recherche fa le tolorana fotsiny dia izay omeny zalahy atsy amin'ny Iavoloha sy Assemblée nationale no information manao perroquet fa aleo omena anareo a ilay izy. Tsy afaka hihemotra zany hoa io fa soit tu avances, soit tu crèves, tsy manan-tsafidy et c'était le cas. Io toe-tsaina io hoa valable mandraka ankehitriny. Idirako io rehefa avy eo amin'izao régime ny PRRM zao. Valable io. Tsy tsy maintsy ni-assumer izy jusqu'au bout parce qu'il n'avait pas le choix. Satria le système mihitsy no nébuleux, de le système mihitsy no hoe non, trop loatra le enjeu an, jusqu'au bout. Source ny problème antsika après an'io de nanomboka amizay, misy vidéo efa nataoko tany, mbola mampatsiaro anareo zay mpanaraka ny pejy an, guerre na ego an'olona anakiroa nahatonga an'ity korotana eto amintsika ity. Io tsy resaka Mickaël Randrianirina zany, tsy Fanirisoa zany, tsy Gen Z zany, miala tsiny e, tsy tsy iza moa ry zareo mpitarika bidon jaune reto, tsy Fani i Clémence sy Baba sy sy Lily le tsy manaiky lembenana, fa ny vrai problème ny atombohany dia guerre d'ego entre Ravatomanga et Andry Rajoelina. Mazava be io. Dia efa nanao vidéo koa tsika tamin'izany hoe ity hoa rehefa tonga amina certain resaka psychologique ilay izy, rehefa tonga amina niveau na ego surdimensionné ny olona anankiray, na mpitondra io na leader anankiray io dia tsy mahazaka ny misy numéro deux, tsy maintsy éliminer-na numéro deux mba ahafahana ho mijanona ho numéro un. Ary mbola valable izany ho anao Andrianirina Mickaël. Ny lesona amin'ny fiainana mila maka lesona amin'ny tantara fa tsy hoe izaho zao no eto dia izay tiako oui fa ya tsisy zava-baovao ety ambany masoandro. Guerre d'ego entre an'i Ravatomanga sy Rajoelina dia ao zany ny conflit d'intérêt bien sûr fa tao anatin'izay guerre na ego teo amin'ny Andry Rajoelina sy Ravatomanga zay dia nisy ny atao hoe petit malin. Petit malin manodidina ny camp n'izy roalahy zay nahita occasion, opportunité tia hahazahoantsika vola be fa andao ampiadivana izy roalahy dans les deux camps. Aleo hazava ny resaka. Andao ampiadivana reo an, fa rehefa mipatitaka reo dia angonintsika ny harenany. Miala tsiny aminareo mirahalahy Monsieur Ravatomanga sy Monsieur Andry Nirina Rajoelina fa tsy maintsy manao an'ity analyse ity aho. Sao dia ozinareo fa ahoana ary zany mahatonga an'izany? Analyse le izy. Reto petit malin reto, eo amizay le olon'i Ravatomanga sy olon'i Rajoelina. Nefa lazaina fa hoe miaraka izy roalahy reo. Fa lasa nisy azy hoe ry olon'i Rajoelina, ry olon'i Ravatomanga. Hita taratra amin'izao fotoana izao na any amin'ny administration mbola misy hoe retsy a tamingan'i Lalatiana, retsy tamingan'i Andry Rajoelina, retsy tamingan'i Ravatomanga. Fa mbola hiverenantsika ilay izy. Ireo petit malin tao amin'ny camp zalahy ireo an, nampiady an'izy ireo lahy. Dia rehefa nampiadiana izy ireo lahy dia hoe rehefa mipatitaka io dia tokantranom-boalavo samy mikepoka izay azony. Izany hoe efa nisy nanao kajikajy tao hoe mba ho lasa mpanan-karena tsika rehefa miady ireo. Io izy roalahy zao en exil, en exil, gadra moa zany, soit disant gadra fa mbola resaka hafa koa iny fa mbola tsy idirako androany, i Ravatomanga any Maurice, exil i Andry Rajoelina. Dia ry zareo partisan n'izy roalahy reto an, ohatran'ny hoe miady mafy ny hiverenan'izy roalahy fa Izy manana ny intérêt-ny. Tsy misy raharahian'ireo an'ireo zany. Fa mapety an'zareo zao chaos zao, zay le hoe zarazarao mba hanjakana. La preuve, zao ny preuve, am'zao fotoana itenenantsika zao, Dia manararaotra ny exil n'izy ireo lahy ireo ny mpomba azy andaniny sy ny ankilany. Ka mi-profiter le maximum possible quel que soit le régime misy mipoitra eo. Profit zany, personnel amin'izay. Io zany lesona ho anareo mpitondra. Ireo le mamafa ny kiraronareo maraina atoandro hariva reo, ils n'attendent que votre chute. Mba hahafahana, hitanao rehefa le le ray aman ny ankizy le hoe manana ray aman-dreny manankarena dia samy miandry ny hafatesan'izy mivady. Vao mikipy ny mason'izy mivady, ady saritaka mbola eo am-bohitra ny razana, dia hoe anà ny quatre quatre V huit, anà ny villa ary ananona, anà ny ny omby ary, anà ny tanimbary ary, tsisy iraharahiany an'ilay ray aman-dreny mihitsy fa hoe enfin maty any Rabaina sy Rabofy, Zarao amin'izay ny fanana. Misy aza tsy menatra akory mbola eo am-bohitra ny razana dia hoe zarao aloha fanana. Tsy mba miandry akory aleo aloha mba voalevina dia mba mody miandry herinandro. Hum. Tellement zany ilay appât du gain matanjaka. Ka io koa ilay image eto. An? Misy zavatra tiako hatongavana mantsy. Donc izy mirahalahy zany amizao tsika miteny zao mieritreritra fa fidèle aminy reto olona reto de malahelo aho milaza aminareo mirahalahy fa vous vous etes fait baiser désolé de l'expression vous vous faites baiser par vos hommes. Zay no zava-misy. Donc zany tout le monde y gagne amin'izao fotoana izao ao amin'ity tantara ity sauf les deux any amin'ny misy azy any. Ary tsy fantatra izay ataon-dry zareo any. Dia mieritreritra izy fa reto olona ireto mi-oeuvrer en leur faveur nefany an, Zay mahazo dia mikepoka, zay mahazo dia mikepoka, zay mahazo dia mikepoka. Sasany zany mody mamorona scenario zany hoe mody hanao perquisition dia sambory zay dia rehefa avy eo ifanarahana amin'ny mpam- amin'ny mpisambotra dia hoe ty ny parana ty. Fanao zany ao à Madagascar. Efa nisy zany tamin'ny andron'ny tim iny. Nisy olona tao namadika an'i Ravalomanana. Dia mody nanaovana perquisition izy dia avy eo avy eo dia hoe tsy hita ny nalehan'ny vola dia mandeha ny resaka. Fomba fiady ao an-tanàna. Tsika Malagasy hoa amidin'ireto olona ireto amin'ny ariary roa. Fa aleo dia atao vaky batsilana eto ity resaka ity. Fa ireo olona ireo milaza fa miady ho azy ireo fa tsisy rarahiny an'io mihitsy. Dia nareo an, plus nareo any plus ça les arrange. Zay io. Plus nareo any plus ça les arrange. Avelako any iny aloha. Inona ny intérêt an'izany ao anatin'ny tantaran'ny firenena? Ho hitanareo. Fanampin'izany, peu importe ny cuisine interne, izany hoe ny raharaha tokantrano misy eo aminareo, sy ny hoe avy aiza avy aiza ny zava-nisy tamin'iny tolona, soi disant tolona tamin'ny 25 septembre iny, fa ny zavatra niombonantsika rehetra aloha dia hoe nisy ny atao hoe colère, fahatezeran'ny vahoaka, sy ras le bol populaire généralisé. Misy zavatra tiako hatongavana amin'izay expression izay. Colère, romotra tanteraka ny olona, ary ras le bol populaire. Zay aloha ny niseho. Peu importe hoe ny Rajoel, Ravatomanga, Tim, tsy raharahian'ny olona zany fa hoe cristallisé tamin'iny fotoana iny ny colère efa hatramin'izay. Ary eto no tokony hitandremanareo Gen Z. Tsy ianareo Gen Z no nahatonga ny colère populaire fa ianareo no nanokatra an'ilay brèche. Miala tsiny aho ry Gen Z, mpinamana tsika fa il faut dire la vérité. Tsy ianareo tsy manaiky lembenana no nitarika ny tolona fa misalotra daholo nareo zao hoe zahay nitolona, tsy ny bidon jaune anareo mihitsy napetsika ny vahoaka fa iny fotsiny no nampirehitra an'le mèche fa efa nisy colère tao efa ela fa niandry fotsiny le vahoaka hoe raoviana izy ity no apoaka dia efa tao io dia tsindriko amin'izay le hoe colère populaire généralisée. Inona tiako hatongavana? Iny zavatra nitranga tamin'ny 25 septembre iny dia confluent na carrefour na karazana hetsika n'olona telo raha ny fandinihako azy. Voalohany ny politicien retraretra izay efa maty mosary nanatena mba hitondra amin'izay efa niandry fotsiny kendry tohana ery amin'ny sisintsisiny mitovy amin'ireny liona noana ireny. Les politiciens retraretra, les politiciens véreux fantatrareo izy ireo, assoiffés de pouvoir reo efa niandry fotsiny. Saosan'izany moa dia mipetraka teny teny amin'ny capsat maraina atandro hariva, il va se reconnaître monsieur chef d'un parti ngeza be ao Antananarivo. Gaga ianao fa eo tokotany eo foana ledala maraina atoandro hariva, hitanao mihitsy hoe humm miandry. Reo zany le politicien le miandry tataka. Ny faharoa ireto fetsifetsy le petit filou hum izay niandry occasion Juste tsisy raharahiany an'izay tolona ary tsisy raharahiany an'ilay mouvance-ny koa satria izy mitonona ny anarany hoe mouvance-ny Ravalomanana e, mouvance-ny Rajaonarimampianina e, mouvance-ny je sais pas qui fa hoe ity rangahy ny occasion ato eto ny hampanakarena anah. Matesa any ialahy Ravalomanana, matesa any ialahy Ra Rajaonarimampianina, matesa any ialahy Rajoelina, matesa any ialahy Rableu, miatesa any ialahy Ra tsy haiko intsony izay anaran'ny olona any fa occasion ity miandry fotsiny. Izy tsy ao anatin'ilay parti politique fa aty amin'ilay petit filou miandry occasion mba ahafahany mi-s'engraisser amin'izay fa misalotra ny anaran'ny antoko izy. Les petits malins. Ary maro izy ireo an! Dia taty amin'ny fahatelo amin'izay an, isika vahoaka tsy mandady arina, izay ny besoin-tsika tamin'iny navoakantsika fotsiny dia hoe rano sy électricité ary internet. Tadidintsika tsara an! Aleo mantsy averina ilay izy fa les mémoires populaires very vetivety dia very ao anatin'ilay korontana. Ni-exploiter-ndry zareo ireto. Ni-exploiter-n'ireto petit filou reto, fetsifetsy ratsy reto, businessman reto, ni-exploiter-n'ireto politiciens véreux assoiffés de pouvoir reto, izany colère populaire zany dia nosamboriny teny am-panidirana dia nomeny ny coup de coude anareo dia andry zareo ny fahefana amin'izao tsika miteny izao. Aiza nareo tanora amin'izao? Aiza ianareo le tena mpitolona amizao? Mba lazao anah hoe? Mba jereo hoe ny staff ny régime amizao fotoana izao. Mba lazao anah daholo inona mampimenimeny anareo hoe tsy le mpitolona ty fa atao le refusation ndray toa zao. Il suffit de regarder, tsy tsika tsy manao analyse be manao ahoana. Hum. Zay zany le courant telo zany hoe le vahoaka izay nanangaranga an'ilay hoe jiro, rano sy ny sisa. Misy zavatra adinonareo fanjakana anatiny tao anatin'ny takin'ny olona resaka connexion. Nefa ny toa ohatran'ny tsisy resaka izany amin'izao fotoana izao satria retsy géant ny téléphone mobile retsy akamanareo. Ouais. Dia tohizantsika ihany ilay izy. Ity misy couche anankiray izay tsy azontsika negligena. Récapitulation tsika izao aa. Fin de mandat Ingahy Rajoelina. Tsy mahazo milatsaka intsony izy. Tadidinareo iny hoe ahoana no atao mba hahazahoany troisième mandat izay tsy azo eken'ny lalàmpanorenana. Aza adino izay paramètre ngeza be anankiray izay. Izany hoe tao anatina impasse totale i Andry Rajoelina, tsy afaka milatsaka intsony ny fanintelony. Tsy nisy solution. Ankoatra an'ireto colère populaire ireto hoa, anisan'ny paramètre anankiray teo koa io. Inona ny option farany possible mety afahany mbola mijanona au pouvoir na tsy hoe mijanona fa mba mitondra dia tsy maintsy misy transition. N'est-ce pas? Satria tetezamita no nitondran'ny firenena voalohany tamin'ny 2009. Ary rehefa miraikitra ny transition dia le compteur est remis à zéro. Zay tadidio zay. Le compteur est remis à zéro. Donc tsy mi-compte intsony zany hoe deux mandats, trois mandats fa ohatran'ny hoe miverina zéro zany. Izany rehetra rehetra izany no cocktail nifangaro tao anatin'ity 25 septembre ity tompokolahy sy tompokovavy. Ny colère populaire efa niangona tao amam-polo taonany maro eroviana ihany le Malagasy mba hihiratra ny masony. Ny politiciens assoiffés de pouvoir te hanao revanche sy handray ny toerany. Ny businessman izay hitanareo ireo oligarques miaodiaody, miaoao, mieloelo izay hoe tiany occasion hampanakarena faran'izay hoe mampanontany ny ory dia miampy an'ilay impasse ny Andry Rajoelina tsy misy intsony troisième mandat, mifangaro ireo bombe atomique amin'izao fotoana izao mahatonga antsika tsy fantatra intsony hoe iza no inona Na izahay izao raha miresaka amin'olona dia tsoriko aminareo fa samy mifampiahiahy. Ity ve le ankolafin'ilay politicien véreux, ity ve le ankolafin'ilay mpanao afera maloto ka manararaotra an'ilay régime, ity ve tena olona tolona vahoaka tena mitady ny ny to. Satria on est dans une sorte de nébuleuse tanteraka amin'izao fotoana izao. Flou artistique tanteraka ilay Madagasikara. Io le cocktail. Dia io cocktail io zany an no mi-declencher soit disant tolona. Le mot tolona dia efa corrompu hatramin'ny voalohany havako ô! Tsy nisy tolona zany teto fa savika no nisy teto, nosavihana le vahoaka. Désolé de dire, on a violé le peuple. Je pèse mes mots. Fa navoakanareo le teny hoe tolona, fa iza kay le le ao ambadiky le tolona? Reo lazaiko anareo politicien véreux, les petits filous, ary le olona tapitra mandat tsy afaka milatsaka intsony. Mifangaro reo, de io nipoitra hoe tolona. Za aloha de miteny mazava tsara, tsy nisy tolona zany teto. Tolona ny politicien nga? Oui. Tolona ny reto oligarque reto nga? Oui. Fa raha hoe tolona ny vahoaka tena le vahoaka dia on nous a violé, on nous a abusé. Dia misalotra ny anaranay vahoaka ao anatin'ity revy ity. Zay ny zava-misy. Dia nivoaka ilay anarana hoe tolona. Tolona an'iza? Tolona ny karazan'ireo olona roa eo ambony ireo. Olona roa karazan'olona roa eo ambony ireo. Fa salorana anaran'ny vahoaka. Ity fanamarihana nefany. Samy niady ary nanomboka teo amizay ary zay nahatonga anle hoe zahay tena mpitolona raha matsikaritra nareo ny vocabulaire ny olona niseho télé sy facebook zahay nitolona samy mpitolona daholo eh samy misalotra mpitolona aby izy mianakavy Za rehefa de miteny hoe ny le terme tolona mihitsy no tonga de vao miainga de fopla satria io cocktail voalohany io aza adinoina. Eto aho zany de mitodika manokana amin'ny Gen Z sy ny tsy manaiky lembenana. Tena ataoko mahitsy be ty a, objectif hoa za a. Za j'ai rien contre vous, vous etes mes amis, bien sûr, mais raha manatombotsoa Jean Luc, objectif. Objectif. Même si nous sommes des amis, soyons objectifs. Raisintsika hoe ianareo ve nitolona, nareo mantsy miteny hoe zahay Gen Z nitolona. Ok, ndao jerentsika le izy. Izahay tsy manaiky lembenana no tena nitolona fa zay nitondra bidon jaune. Ok, ndao raisintsika le izy. Raisintsika tsirairay. Todika aminareo tsy manaiky lembenana aho. Efa fantatrareo ary hitanareo tsara ny zavatra efa mihaodihaody any ambadika any dia ianareo no nirahina, tsindriko tsara nirahina fa miala tsiny aminareo telo mianadahy fa tsy ianareo mihitsy ny cerveau. Zay mantsy ny tianareo amidy eto dia mba ahafahana mi-legitimer ny poste anareo hoe ministre ny tourisme, DG ny ACM ary filohan'ny faritra Analamanga. Oui, rariny ho anareo aloha zay satria nareo ny atokaina e. Ary tsy mandà an'izany aho fa tsy anareo ny cerveau. Il faut il faut être honnête. Tsy ianareo ny cerveau fa ianareo no nasaina namelona an'le mèche. Apireto le mèche, hitanareo le le commando irana reny dia efa apetraky ny bomba dia apireto le la le omena briquet io apireto. Zay. Zay le izy. Ho anareo Gen Z koa, marary ity teny ity fa tsy maintsy tenenina satria tsika mitady vahaolana. Zandry ianareo, zanaka ianareo, akaiky ny foko ianareo ary tamin'ireny izay mahatadidy ny Gen Z niaraka tsika ary nanohana ny ampahany aminareo zahay solontenan'ny diaspora taty amin'ny ankolafinay nanohana ny teny an-kianja resaka sakafo sy ny rano donc j'ai rien contre vous mais à un moment donné il faut se mettre autour d'une table et parler franchement honnêtement. Hilaza zavatra anankiray aminareo aho. Nianatra nareo ary zay mahatonga hoe za matoky fa ho takatrareo ty teneniko ty, vous etes des intellectuels ary tsy ianareo no avenir ny firenena fa ianareo no ankehitriny ny firenena. Za tsy d'accord mihitsy aloha hoe ah reo no ho avin'ny firenena, nareo no tompony androany fa nangalarina teny am-pelatananareo le zavatra. Fa izao rankizy a! Fantaro ny tantaran'izao tontolo izao amin'ny lafiny révolution. Tsy nisy révolution teto ambony tany izay tena avy amin'ny vahoaka aty amin'ny base zany no niainga fa tsy maintsy, historique ty, tsy maintsy fomenté, organisé par des familles bourgeoises izay te ho élite rahampitso. Tsy misy eto ambony tany vraie révolution niainga avy amin'ny vahoaka fa ny famille bourgeoise daholo no ni-s'infiltrer tany amin'ny masse populaire dia manao auto-proclamation hoe isika tolona ho an'ny vahoaka dia nareo koa moa mety amintsika satria tsika tsy manam-bola, vahoaka zany tsy manam-bola. Ah zara ary misy olona tsara fanahy ah mba mba olona tsara fanahy reto mety amin'ny cause nay ndao hiaraka. On s'est même pas posé la question fa iza moa ty bandy mitarika anay eto ty? Tsisy nametraka zany fanontaniana zany fa hoe ah ndao namanay raikitra oh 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 oh. Hanome ohatra isika, Robespierre, jereo kely ny Google ho an'izay tsy mahafantatra an'izany Robespierre izany na chat GPT. Robespierre dia avocat d'Arras, c'est pas le peuple, le bas peuple, c'est pas les bas cartes fa c'est un avocat, Robespierre, nefa fantatrareo tsara n'inona ny cause-n'i Robespierre ho an'ilay resaka masse populaire. Robespierre avocat avy any Arras. Lénine, ho an'ny nianatra taranja Tajefi tany am-pianarana. Lénine, zanaka ana conseiller d'Etat. Ho anareo milaza anareo communiste io. Lénine, ao anatin'ilay bourgeoisie izany a, fa tsy aty amin'ny masse populaire izany. Lénine, zanaka ana conseiller d'Etat. Mao Tse-tung, Mao Tse-tung izay nanorina ny communisme matanjaka be io, narahan'i Ratsiraka amin'ny socialisme io. Fils d'un propriétaire terrien, zanaky ny olona mpanana tany. Fils d'un riche propriétaire terrien, Mao Tse-tung. Eh oui! Nefa izy avy eo rehefa tonga teo dia hoe aa andao atambatra daholo ny zavatra rehetra rehetra fa tsy misy mpanakarena izay miavaka eto izany. Nefa lery an, zanaka bourgeois, Ry fils d'un propriétaire terrien. Tiako ahiratra ny masonareo hoe aleo tsika tsy milomano eny amin'ny habakabaka rankizy a! Aleo tsika tsy idealiste fa aleo tsika pragmatique. Ary rehefa pragmatique dia fantatrao hoe aiza ny anasiana ny tongotrao fa ireo olona manodidina anareo ireo ce sont tous des des vautours qui vous ont exploité dia nefa nareo a mitaraina rehefa avy eo. Mai 68, mai 68, tadidinareo révolution mai 68 izay nitarika ny 72 tany Madagasikara, fruit an'ny mai 68 tany France 72, zany koa mbola anankiray zany, tsy mipoipoitra ho azy 72. Mai 68, zanaka normalien daholo ny tao. Jereo tsara fa c'est pas le bas peuple hein, c'est la famille bourgeoise. Zanaka normalien. Conclusion, à chaque fois ny vahoaka, ny peuple soit disant misy révolution, iza foana ny ao ambadika? Ny classe dirigeante na ny famille bourgeoise. Fa tsy miainga avy aty amin'ny tena base zany io zavatra io. Fa ireo avy eo misalotra hoe tolom-bahoaka. Fanontaniana apetrako amintsika Malagasy, tena tolom-bahoaka ve ny tranga ny 25 septembre? Je remets en question le tolona savika no nisy tamin'ny 25 septembre. Zay zany voalohany niteny an'izany eto. Tsisy tolona teto fa savika ny teto. Dia nasiana masque, dia nasiana soratra hoe tolona. Fa jereo ny ao ambadik'ilay izy iza avy. Mazava? Mbola hidirantsika bebe kokoa ny amin'izay. Ny tompon'ny ketrika au départ ny Gen Z. Ny Gen Z dia nareo taty am base tena niady. Ary za anisany nahita ny fivorianareo tao anatin'ireny, tao anatin'ilay atao hoe discord. Nisy taminareo niresaka tamiko à visage non decouvert satria natahotra nareo satria tout le monde nifampiahy tamin'ireny et je suis d'accord. Nisy tena hoe tena nitolona satria il croyait, nino izy fa tolom-bahoaka ity. Nino izy. Fa aza adino le cocktail niainga teo hoe ny ao ambadiky ny 25 septembre dia le cocktail anakiroa ireo sy ilay adin'i Andry Rajoelina sy Ravatomanga. Ireo avy eo rehefa nahita hoe ça tourne au vinaigre, hoe tsisy passe tsony, impasse totale, dia nisy avy tamin'ireo no nalefa niditra ao anatin'ny atao hoe mouvement Gen Z pour récupération. Le tête, za tsy manao iza fa zay le izy. De avy eo nareo aty aoriana hoe nisy namadika le tolona pasitera, vous venez pleurer, nisy namadika nivadika le ankizy fa voavidy vola. Tsia rankizy a! Tsy voavidy vola izy fa zay vao miseho le vrai visage. Vous vous etes fait avoir dès le début. Zay anie mahatonga le hoe zahay tena Gen Z, ara tadidinareo reny, zahay tena Gen Z, Gen Z ery, Gen Z ery, de niteny aho tamin'izay hoe structureo malaky io Gen Z io fa tsy ho voafehinareo io, aa mety aminay zao fomba fiady zao fa idéologie mantsy nanay fa nanay tsy ny leader ny zava-dehibe, hoy za hoe vous etes naïfs les enfants, vous jouez dans la cour des grands, c'est de la politique, c'est pas un jeu dans la salle de récréation. On n'est pas au tsy milalao kanety tsika ity e! Manao politika! Ary ny mpanao politika alohanareo a, vautour daholo! Nareo nandeha tamin'ny idéologie, ah, reto olona anay toa tanora zahay manonofy société juste, justice et tout et tout. Oui, tout ça est beau, mais c'est pas la réalité les enfants. Zay le problème. Dia izay daholo no nahatonga ny hoe, ah zay tena Gen Z, ah tsy izy iretsy, zay tena izy, zay tena izy. Samy tsy voafehinareo ilay izy, tsy hoe tsy voafehy fa mipoitra amin'izay ilay tao ambadika. Donc zany an, iny zavatra nitranga iny zany amiko tsy tolona fa savika, révolution avortée. Révolution récupérée, révolution déguisée hatramin'ny voalohany. Zay le izy. Satria tsy misy idéologie mazava ilay fitondrana fanavaozana. Mba hanontany anareo hoe inona ilay idéologie? Inona ilay idéologie? Inona ilay guide? Iza ny guide de la révolution anareo? Tsisy. Vous n'avez pas de guide de révolution. Tsy manana idéologie ianareo. Ao anatin'ny régime amin'izao fotoana izao, jereo tsara ny fanaon'ny olona, jereo Ousmane Sonko, mazava tsara lay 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 Ousmane Sonko, c'est pas juste une figure emblématique, c'est une idéologie, l'idéologie Sonko. Na ny olona mazava tsara, la route est bien tracée. Ny antsika aloha aloha zay ampidoboka andreo fa avy eo ho hita eo. Lasa hoe marché à tâtons, mitsapatsapa amizay. Ny firenena tompoko tsy atao andrana. Tsy atao andrana ny firenena. Fa mila olona manana idéologie, manana vision fa tratra ilay zavatra azon'izy iretsy. Tsisy idéologie tsika ka ny opportuniste daholo amizay rehefa avy eo no misalotra an'ilay mouvement opportuniste. Le opportuniste le lazaiko nareo teo le anakiroa tetsy, le politicien véreux efa niandry tataka, ary faharoa ilay iza moa le anakiray faharoa teo, lay mpanao business izay niandry tery amy sisiny tery, de ireo opportuniste reo ny nanodidina an'ilay tonga de tsy hoe nanodidina fa tonga de nisavika an'ilay soi-disant tolona, fa ho za hoe savika ny filazako azy, savika 2025 fa tsy tolona 2025. Nanampy trotraka ny exilé politique, tsy hanonona anarana fa fantatrareo izy izy ireo, efa reo izy ireo, izy ireo première ligne, reo daholo le nisavika, les exilés politiques, les exilés économiques, izay te hanao vengeance mavandy, zany tsisy vengeance politique zany, ne mentez pas, ça ça se voit. Te hanao vengeance politique, te hi-s'accaparer an'ilay mouvement mba hahafahana mi-restaurer ny honneur an'zareo. Anisan'ny expression fampiasan'ny reto exilé politique économique reto hoe bien mal acquis. Fantan'le olona iza le mpiteny an'izany. Ah, reto bien mal acquis reto, reto bien mal. Henonao mihitsy hoe ça devient une hantise personnelle. Des biens mal acquis. Hitanao ohatra raha le mandalo amin'ny vitrine de hoe tsy manam-bola anao zany de mahita le gâteau crème. Ahoana re tsirony io e? Ah, mba ahoana re ty zany hoe mijery an'le manao lèche vitrine anao zany, mijery an'le bijou dia zay le bien mal acquis. Bien mal acquis. De io io le bien mal acquis io no lasa hantise personnelle, de rehefa lasa hantise personnelle dia hitanao mihitsy hoe io am'izay ny objectif-ny hoe za koa raha vao tafavoaka eto tsy maintsy mpanefoefo manontany ny ory aho. Zay lazaiko anareo hoe tena voasavika ny vahoaka. Opportuniste daholo ireo, tsy misy vision, tsy misy politique générale, tsy misy idéologie, fa ahoana ny fomba hinorisiavan'ny colère populaire de hoe rangitina foana amin'ny atao hoe arrestation, rangidina foana amin'ny atao hoe io fa tratra ihany io fa tratra, fa mba manontania anareo hoe aiza ny politique anao amin'ny atao hoe indépendance de la justice, tsy misy, zéro, fa hoe tratra indray Raholdina, tratra indray i Anna, tra zay sisa no hitondrana ilay firenena satria ils n'ont rien dans le ventre fa c'est des opportunistes qui veulent se venger ary dia aseho mikaratra eny, aseho mikaratra eny. On a beau dire tout ce qu'on veut fa inona zay ao be ny am-pon'ny olona no lazainy e? Opportuniste. Au niveau ny armée, inona amizay ny zavatra nitranga zany hoe hitanareo le izy lasa ohatrany misy zavatra mifa ohatran'ny confluent zany a. Au niveau ny armée de ity resaka promotion ty. Misy miteny ary zalahy hoe alao mba anay indray izao. Resaka promotion no itondrana ny tafika. Tsy afaka handà an'izany nareo amin'ny tafika. Dia efa manana eritreritra le ty hoe ah, ho avy ny tour-nay fa miandry kely fotsiny. Zay anie zany le izy eto e. Ny politicien indray an, opportuniste ka te haka ny toerana. Dia inona zany ny zavatra nisy? Ny zavatra misy amin'izao fotoana izao ho an ho an zareo amin'ny régime eo fitondrana amin'izao fotoana izao amin'ny saina tsy miangatra dia olona amateur daholo, amateurisme daholo no misy eo. Amateurisme daholo no misy eo. Ary ilay amateurisme dia fitavozavozana no misy satria mipoitra ho azy ilay izy. Dia ataoko ohatra, ohatra ny hitanareo ohatra ny rehefa any amin'ny desert rehefa raikitra ny chasse any amin'ny safari, manenjika zany ny lion sy ny tigre dia mahazo an'ilay ilay proie dia varimbariana eo izy an, mitolona miady misangisangy eo an, dia kay ny manodidina an'ilay lion an efa miandry eny amin'ny sisiny eny ny hyène, hitanareo ilay biby hoe hyène ireny, izy koa tena chasseur an, fa ny hyène indray zany an fetsy be ry lerony, izy tsy manafika fa manodidididina ny lion eny izy hoe aleo aloha ry zalahy no hamely azy eo an, dia raha vao varimbariana eo io lion io, petahantsika ny, ary matetika voa foana ny lion. Ohatr'izay mihitsy le paysage politique misy hoe le amateurisme an'ilay mpitondra satria le mpitondra ils sont arrivés là par hasard satria tsy nanana politique générale, tsy manana idéologie, tsy manana vision fa fruit de reto zavatra resahantsika ireto fa ireto manodidina ireto mihitsy no tena efa manaketrika reto le hyène hum. Le lion zany an, ndray varimbariana entre an zareo miresaka, milalao, de le hyène ato aoriana ato efa miandry fotsiny hoe vao varimbariana eo père Rema de hum! Vao varimbariana eo père Rema tonga de hum! Le hyène reto zany, les politiciens et compagnie zany resahantsika eto, sy les businessman dia le butin le lion ho an'le hyène rehefa avy eo. Satria tsisy vision le mpitondra, tsy misy guide amin'ilay révolution tena misy dia rehefa ianao tsy manana n'inon'inona dia mi se greffer manodidina anao daholo eo amin'izay ny opportuniste rehetra hoe ah andao hiaraka tsika namana, tsika mpitolona. Ary iza ireo manodidididina ny lion ireo hyène ireo, ireo te handamina ny lasany hoe efa lasa, aleo ho lasa homba ny lasa colonel fa aza eritreretina intsony fa ny ho avy no banjinintsika. Fetsy ry zareo an! Lasa nomba, nefa ny sasany ny lasa tsy azo adinoina, ah ny lasan'ny anona tsy azo adinoina PRRM an! Ny lasan'i Rakoto an, petahantsika, fa ny lasako an, tsika anie zao efa mpitolona e! Tsika anie efa mpitolona e! Hoe andao amizay tsika fa ny passé-ko aza aza asiana resaka satria ireny ilay haine manodidididina eo. Ya. Maninona aho miteny an'izany? Hoe tsy manana vision ireo fa ny eritreritra fotsiny hoe opportuniste dia araraotina dia andao an afaka mikepoka izay azo kepohana. Tadidinareo angamba le scenario nandeha nihaona tamin'ny miala tsiny aminao monsieur le maire Imerintsiatosika ry zareo tao amin'ny capsat sy ny olon sasantsasany nangataka ny Andriamatoa maire Parisoa, Parisolo moa sa Parisoa, ho hitarika ny transition. Aza adinoina ny tantara. dia nandà ny Amer tsy nety hitondra ny transition satria efa nieritreritra rehetra hoe hi-preparer ny ambadika dia ho atao marionnette zany ingahy Amer Parisolo atao président transition dia efa nisy praiminisitra nomanin zareo atao amboletra. Fa tsy nety ilay izy satria naranitra ny tovolahy, tsy nihinana an'ilay ilay plat, le cadeau empoisonné, dia tsy maintsy ni-improviser-na amin'izay ny tantara. Ni-improviser-na amin'izay ny tantara, Dia nitondra amin'izay an, Colonel Randrianirina Michaël. Mifona aminao aho Andriamatoa PRRM fa isan'ilay premier jour naha tao amin'ny fitondrana anao dia anisan'ny namanay maromaro no efa ni-proposer anao hoe reto ary misy mba nitsidika nijery ny na ny birao sy ny sisa. Je me rappelle très bien, tsy voafehy ny fandraisana olona, au moins 200, 300 personnes par jour izay teo tokotany teo an, tsy misy na mpandray note teo akaiky teo an, satria hitanao mihitsy hoe dépassé par les événements izy. Il était dépassé par les événements. Ka lay manodidina zay fetsifetsy nahita an'izay zavatra izay dia zay voalohany tonga no nandaka baolina. Zay moa le fitenenana. Tonga dia izy nandaka baolina. Dia ny PRRM marché à tâtons amizay, tsapatsapa, andramana kely ty, ataotao kely ty, tsy fananino le izy fa ianao quand tu t'es tsy niomana ny hitondra dans le sens hoe mana foto-kevitra, idéologie politique générale, dia andramana kely daholo. Ary sady tsy nanana olona izy, bien sûr, miaramila. Dia inona ny zavatra natao? Tsy maintsy manao casting malaky amin'izay, nanomboka teo amin'izay le flot ana conseiller technique zay, un peu de tout, tout venant, nalaina daholo ty rehetrarehetra ty a. Ary io navoa azy, anisany nanomboka navoa azy. Il s'est fait avoir satria tsy misy feuille de route, tsy misy vision, tsy misy idéologie, dia miantso an'iretsy efa le miandry fotsiny hitanao le enina. Zay vonona PRRM raha misy ilana, aza misalasala. Tonga tokoa ry zalahy, namboariny ka, namboariny tsara mihitsy. Dia rehefa tonga daholo amin'izay ry zalahy dia normal ny réflexe ataon'ny conseiller sy ny mpanodidina azy hoe ahoana ny consolidena ny toeranao, fa navela tery amin'ny sisiny ery ilay révolution. Le révolution no nandrasana, navela tery fa hoe ahoana ny hanamafisana an'ity. Dia inona nandanianareo fotoana tamin'ny intelligence artificielle tao an-dapa? Ah, izany colonel Andrianirina izany nigadra tamin'ny andron'izao. Tonga dia culte de personnalité. Ilay révolution nipetraka ohatran'ny lamba niahy tery fa ni-consolider-na ilay image satria il faut il faut entretenir l'image mba hahatonga an'ireto. Dia io amin'izay ianao monsieur le PRM ho tratra ny piège ny Andry Rajoelina. Izay ilay iverenako teo fa misy olona fohy fisainana toa miteniteny foana mantsy. Io indray ilay système nébuleux hiverina dia tsy afaka manao marche arrière eo ianao satria vous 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 êtes arrivé au pouvoir à travers ces gens-là. Vous pouvez pas le nier. Ireo amin'izay no hibaiko anao amin'izay ataonao. Tsy manan-tsafidy PRRM na dia hitako ara fa te hanao zavatra izy satria tu avances ou tu crèves. Ilay izy. Ohatran'ny mitovy tsisy valaka nahazo an'i Andry Rajoelina. C'est nous qui t'avons créé. Zahay no nanamboatra anao. Donc tu te plies à nos quatre volontés. An? Zay le zava-misy. De le révolution any amin'ny placard. Any amin'ny placard. Donc ny énergie-nao zany amin'izao fotoana izao laninao hoe ahoana ny confort hi-sauvegarder-ko an'ity pouvoir ity fa tsy misy mihitsy any amin'ilay atao hoe réforme de l'État. Tsisy. La preuve na io concertation nationale io dia hita mihitsy satria maninona ianao manao marche arrière, mandroso miverina, mandroso miverina, satria en tenaille ianao entre an'ireto olona ireto. Minisitry ny fanavaozana izay fantatra iza ny mampiasa azy, ny ffkm koa mbola iverenako izay tsy mazava ny toeran'ny ffkm hoe inona marina ny tena marina amin'ity tantara ity, izany hoe tena ao anatina flou tanteraka, izany hoe tena mihodinkodina isika. Dia gesticulation no betsaka, tsy maintsy manao acte populiste mba au moins mi-entretenir an'ilay image, tsy maintsy manao arrestation telo sy efatra mba humm mba mirentirety be mba afara ah tena miasa kosa izy e, tena miasa be izy. Nefa koa na le arrestation aza mbola fanontaniana mipetraka hoe iza marina no tena bénéficiaire ao anatin'ireny, ny PRRM sa ny ministère ny justice, ministre ny justice. Ary ministre ny justice anisan'ilay exilé politique izay marary mafy ny ainy amin'ilay bien mal acquis. Donc ho tratra farany eo ianao. Satria ireto olona ireto an, mbola mila anao aloha izy an, dia mahay miaraka aminao fa rahampitso an, tsy mahamenatra an'ireo ny miara mandaka anao. Mafy anie izany Rajoelina izany e! Fa tsy namenatra ny ekipany ny nandaka azy. Mafy anie izany Ravatomanga izany e! Fa tsy namenatra ny ekipany ny mihinana ny volany amin'izao fotoana izao. Tsy ampahafirin'ireo ianao Monsieur le Président. Tsy sanatria mi sous-estimer anao aho. Tsisy zava-baovao ety ambany masoandro. Dia eo amin'izay tsika izany izao. Ahoana amin'izay le refondation en question? Ah. Le refondation misy amin'izao fotoana izao, ilay paquet zany, ilay colis amidy amintsika vahoaka, io le refondation raolona, Tsara tarehy be tonga dia humm alechant be, tsara izy zany an, mahafatifaty izy zany an, tena zao kosa an, tena rehefa mihira hiram-pirenena dia atao eo amin'ny tratra ny tanana, rehefa tonga ny fetim-pirenena dia manao fitafiana malagasy, zany hoe le papier cadeau milay be ary tena derako anao, milay be le papier cadeau, fa andao hoe sokafana amin'izay hoe le papier le le cadeau. Hoe inona ny ao anatin'io ka io colis refond misy soratra hoe refondation io e? Rien! Rien! Que dalle! Concertation aza lasa olona fito nareo mivory. Ny ffkm mifampanipaka akarona. Tsy hita trace tao ny ny sasany amin'ny ffkm. Misy groupe de lobbying mikarakara an'io an, mifanipaka ao anatiny ao, mifampiahotrahotra manao marche arrière. Tsy misy zavatra mandeha amin'ny laoniny mihitsy ao. Voatery tsy maintsy ny décoration atao milay be. Sao dia hoe wain be eto. Dia au lieu de mettre le contenu, dia inona no ataonao? Manao casting ianao an pour redorer le blason. Nantsoina daholo José Vianney, Gérard Andry Ratsirakista, nalaina i Elie le mpito le amin'ny otrikafo, nalaina Patrick Raharimanana, bon zao moa izy nesorina satria ary amin'ny primature, nalaina zao zao i Andry Raobelina ny tsy haiko ny anaran'ny antokony iny. Zany hoe Tsy maintsy hatsaraina ilay image satria any zany sisa no itondrana an'ity zavatra ity. Ilay image. Ohatra ny tamin'ny andro Rajoelina, nasiana jiro mirentirenty teny Anosy. Hum, tsy mbola nisy ohatran'ity hozy ny Malagasy. Hum, tsara izy zany krismasy tsara kely. Zay sisa. Fa aiza ilay révolution? Zay. Casting mba hanatsarana le papier cadeau de lasa superficiel daholo amizay ny zavatra. Tout est superficiel. Ary ny comble, ça se voit le izy. Ça se voit le izy hoe le opportuniste reo ohatra. Ry bien mal acquis reny. Hoe tena za tsy maintsy rehefa miverina eo aho tonga de hum! Hanome ohatra antsika, ministre ny justice, soif de revanche, miala tsiny aminao madame la ministre, tsy fanao ireny nataonao ireny nankany am-ponja, dia mampiseho ny satisfaction-nao hoe mbola aiza ny anjo an'lah. Peu importe ny crime an'ireo olona ireo. Ça ne se fait pas sur le plan ataontsika hoe fomba fiasa. Fa eo no ahitantsika hoe moa ve voafehin'ny PRRM ministre ny justice? Non. Tsy manana pouvoir aminy ny PRRM. Tahaka ny tsy hahavoafehezan'ny PRRM ny PAN, président ny assemblée nationale. Tsy voafehin'ireo satria ireo no nisavika an'ilay fandehany hatramin'ny voalohany dia ireo no mitazona ny lakile. Samy nahalala daholo tsika hoe efa saiky tsy reconduit izany olona izany fa. Matanjaka le pression any ambadika. Ary inona io pression io? Izy no mahalala azy. Le pays est sous l'otage de quelques poignées de personnes. Dia incontrôlable lay lay ministre ny justice tena un état dans un état, jereo tsara fa misy mifampi-contredire be ianareo rehefa miteny ohatra ny PRRM hoe ah za ny ny amin'ny HCC za momba an'zareo kanefa moa raha ohatra ka anona dia raha ohatra misy mety zany mamoaka sy mampiditra tsy sahy maka position mihitsy ny PRRM na dia te hiteny any izy anao za tsy manaiky ny tenin'ny HCC. Hita mihitsy hoe tsy voafehinao izy. Iny indray le resaka le gadra le voafonja dia io indray dia izy indray no hoe aa tsisy idirako indray zany ozy izy ny ministre ny justice rehefa avy eo fa hitanareo le izy tena samy tokantranom-boalavo le Madagascar. Hainareo le tokantranom-boalavo? Eh, any ambanivohitra zany, tonga tany ambanivohitra, tokana any ambanivohitra vao miakatra zany ny vary. De rehefa miakatra zany ny vary, de tsisy vola ao an-trano dia samy maka vary iray kapoaka dia samy manafina any ambanin'ny ambanin'ny kitapony any dia lasa aloha ramose te hisotro toaka dia maka vary roa kapoaka lery dia amidiny any amin'ny pavillon dia avy eo amidiny any amin'ny pavillon dia sotroiny toaka kely iray bota kely dia mamo izy avy any dia milamina ny tantara. Ramatoa koa mba te hinaparaky na mba te hanao la vie kely dia lasa indray ianao zany avy eo amidy indray vary roa kapoaka dia lasa indray ianao mba ohatrohatr'izay hatrany. Zay le tokantranom-boalavo. Tsy misy unité gouvernementale zany ao. Tsisy satria tsisy idéologie. Tsy misy socle solide fa opportuniste izay nandrombaka azy, izay nisavika tamin'ny 2025. Donc, sahy mi-contredire anao Andriamatoa PRRM amin'ny fomba mihaja, izy tsy hiteny direct, fa ohatran'ny te hiteny hoe ataovy izay ataonao fa za no eto, ary ianao tsy afaka manala ahy, noho ny antony izay tsy fantatro. Ohatr'izany koa ilay resaka HCC sy ny sisa teo. Tiako tenenina dia izao, ao anatina impasse tanteraka tsika amin'izao tsika miteny izao. On tourne en rond. On tourne en rond. Fa ny tena comble, Andriamatoa Filoha, ireo olona izay sahy miogaoga aminao, tadidio ity teniko ity, ary ho tsarovanao ity rahampitso, rahampitso resahako eto rehefa sanatria ohatra hoe tsy eo amin'ny fitondrana intsony, any any any, hoe marina ve iny teny, marina kay iny tenin'i Pastora iny. Le olona sahy mivazavaza eny amin'ny podium hoe za dia miaro anao hatramin'ny farany Andriamatoa Filoha. Tadidio ity teniko ity, c'est le plus dangereux. Satria tsy mila hogahogaina any ambony tafo ny loyauté, la loyauté c'est dans le cœur. Za zao raha loyal envers ny partenaire anay ato anatin'ny atao hoe fanorenana miabo, tsy mila manao soratra eny amin'ny statut hoe za dia tsy hiala amin'i Mickaël mandrakizay, za dia zao hiaraka amin'i Mickaël, za dia zao miaraka amin'i. Méfiez-vous des gens comme ça. Fa ny olona loyal ary convaincu aminao, il ferme sa bouche, il travaille dans le dans le secret dia ao am-po izy tsy voavidy. Zay tadidio zay. Sinon ianao no tratra farany eo. Dia ny comble ao anatin'ilay tantara, ireo olona ireo no devier ny problème hoe aty aminay izahay no lasa problème. Inona moa problème, inona moa ny problème avoaka aty aminay, ohatra hoe za manokana. Mba ahafahany manao ny ataony milamina tsara ao. Bref, lava be ny teniko an. Ny fanontaniana hoe inona no andrasan'ny Nosy? Ary iza no andrasan'ny Nosy? Dia ireto ary ny valinteny omeko anareo, satria nareo tena inona no atao? Tsy anjarako ny dictée fa piste de réflexion no anjaran'ny RGL sy ny fanorenana miabo. Voalohany, nous avons besoin d'un guide de la révolution. Zay. Tadidio fa ny fitondrana rehetra nisy an nanana guide-ny daholo. Peu importe tsy ny fahazahozahoako an'i Ratsirahonana fa nisy an'i Ratsirahonana zany an nampitoetra ny fitondrana nifandimby. Nisy izany tamin'ny andron'i Ratsiraka izany izay ry Andriamanjato Richard sy ry Manandafy no anisan'ny izany hoe misy olona izany atao hoe guide de la révolution tsy révolution fa guide ny fitondrana tamin'izany fotoana izany. Faharoa, mila vision claire ary idéologie mazava ny régime. Zao nareo zao eto, tantôt nareo milaza nareo hoe mody hoe tous azimuts e, sady miaraka akaiky hoe any Russie manampy fotsiny fa nefa avy eo ianao makary amin'ny frantsay de zavatra tena tsy mazava le izy. Satria tsy de tena hafa ndray raha tena conviction nao hiaraka am Russie zavatra hafa zay fa le opportuniste mampiditra anao anaty kizo daholo fa ry zalahy nefa tsara resaka koa amlay mifanohitra am Russie zay anie tena comble amty resaka ity e! Ato tsika président va tena mahafinaritra be reto olona reto zao zao nefa avy eo an izy ndray avy eo no miresaka tsara resaka amlay lay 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 le géopolitique mifanohitra amin'iny. Fahatelo, zahay ato amin'ny fanorenana miabo zany dia mametraka fanontaniana hoe ape- rehefa mazava ny vision, ny idéologie ary hita sy fantatra ilay guide entre guillemets de la révolution dia zay vao mipetraka ny atao hoe profil na président en fonction an'ireo zavatra te roa ireo. Dia zay tsika vao mitady hoe iza le olona mi-incarner an'ireo idéologie sy vision sy ilay guide ireo. Zahay ato amin'ny fanorenana miabo zany an, satria nareo miteny hoe iza no andamosinareo, zay tsy manana olona andamosina fa zay mbola ao anatin'ny atao hoe ombay mitady, vao mitady zahay. Satria zay rehetra niteny toa ohatran'ny nan- toa ohatran'ny mampime daholo an! Miteny ny ray dia hum, jerena rahampitso miova ny teniny, miteny ny ray dia ah! Zay zany zao anatin'ilay atao hoe ombay mitady. Farany izay amaranako araka ilay teny teo, ilay resaka hoe fitondrana firenena sy ireo mpiara-miasa aminao. Misy atmosphère amin'izao fotoana izao ao Madagasikara. Atmosphère mamboly haine. Ohatrany no ataon zareo io satria ry zareo mantsy a dia tany amin'ny exil de efa volena tao anatiny tao ny haine hoe raha ry tonga eo ataoko mahalala ny anarako. Même le mot bulldozer anie zay le izy e. Trongisiko daholo zay tonga rehefa tonga eo a. Sens péjoratif anie le bulldozer e. Ary tena nasehony mihitsy. De inona ny zavatra tezainao amin'ity mitodika aminao madame la ministre de justice. Izao zavatra ataonareo zao, za tsy miditra ao anatina raha-pitsarana, c'est pas mon affaire, fa le hoe tratranareo le olona nanao ratsy ein, soit disant nanao ratsy ein, ok, fa mandeha ny perquisition sy ny ramatahora ny fianakavian'le olona, ohatra ny fianakavian'i Garabetsaroana, zanany vavy avocate international, inona no idirana anatin'io? Sao dia misy zavatra personnel kosa, surtout nareo samy mpitsara. Misy olona zany zay tsy ao anatin'izay fa tena hoe mizaka ny mangidy mihitsy raha vao hoe manodidididina an'ilay olona. Dia inona ny éducation ampitainareo amin'ny vahoaka malagasy anatin'izay hoe satria aza adinoina fa misy amin'ireo olona ireo izay akaiky azy, tsy voatery ho havany fa mety olona loyal sy fidèle dia tezainareo hoe ohatr'izao ny fanaovana azy. Atao tena alaina baraka, alaina sary vidéo any am-ponja, dia rehefa avy eo modimody an-teny hoe fa efa nahazo dokotera ve ianao? Avec satisfaction hoe ao tsara, ren'lah tsara zay! Ny impact psychologique an'ireny an, ny famille, ny namany na ny olona izay tena mankafy an'ireny olona ireny dia na tiantsika na tsy tiantsika dia hoe anao ny aller, anay ny retour. Kanefa izao, ianao mety manana green card ho any Etazonia. Ianao mety misy jet privé ohatran'ny fanaon'ny rehetrarehetra, izay foana moa fanao teto e. Fa ianao nampianatra ny olona hoe perky ataovy izay namany rehetra sy ny fianakaviany rehetra ataovy mamay. Izay mantsy ny zavatra ataonao amin'izao. Dia ho ataon'ny olona koa io. Pense à ta famille. Pense à tes amis. Pense amin'ny olona izay tsy afaka handeha satria lasa fi, lasa ohatran'ny hoe le le atmosphère de haine mihitsy no misy eto. Tsy resaka justice intsony, ny justice zany apetrako any fa atmosphère de haine hoe hum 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 hum. De iny amizay rehefa avy eo an, hanao hoe bon, eretako eto aloha ty an, rafakapitso an, iza daholo moa ny, iza daholo moa ny, zay izy io. Ka aza tezana amizany ny vahoaka tompoko. Mpanabe nareo ankoatra ny maha olom-pirenena mpitondra anareo ary zay no maha mpitondra anareo mpanabe ny vahoaka aloha. Zay no amaranako azy dia hoe zavatra tsikaritro zany an, resako tamin'ilay rahalahy niresaka tamiko tamin'ny telephone teo an, na ny aty amin'ny ffkm na ireo ray aman-dreny be izay hoe tokony hikarakara an'izy nefa lasa misy blocage, na ny fitondrana, na ny opposition, na ny politicien, na n'iza mety aminareo zao situation zao satria zao le atao hoe ordo ab chaos. Zany hoe mitondra ao anatin'ny chaos. Amin'izay zany an, tout le monde satisfait. Le tout le monde eto, ianareo rehetra zay mahazo tombotsoa ao anatin'izy. Mampilamina ny sasany an ilay zavatra tsy ara-dalàna amin'izay mesure exceptionnelle en situation exceptionnelle. Mesure exceptionnelle en situation exceptionnelle. Donc on va justifier toute décision et acte unilatéral satria mesure excep donc ça vous arrange hoe miodikodina eto tsika. Miodikodina eto tsika. Mety aminareo io. Mety amin'ny politicien io fa mandainga daholo hoe ah mila mitady izay hivoahana amin'ity crise ity tsika. Mavandy nareo politicien fa mahazo ny tombony amin'io nareo. Nareo mpitondra miteny hoe ah mila mivoaka. Mety aminareo io. Satria vous recevez toutes les honneurs. Ho anareo amin'ny fitondrana, tsy lazaiko intsony, sy ny sisa, mety aminareo. Iza izany sisa no raisim-potsiny eto? Ny vahoaka. Dia hozy izy ingahy sareraka zay, dia mitehaka aby aho isagnagna, mitehaka aby zay isagnagna. Hum. Zay angambany fa dia mipetraka ny fanontaniana hoe inona no andrasan'ny nosintsika ary iza no andrasan'ity nosintsika ity. Mankasitraka tompokolahy, mankasitraka tompokovavy, mirary soa antsika rehetra, samia tahin'Andriamanitra. Veloma tompoko.